Ena ry toko lasitoko vavy dia mbola manjohatra ny onjam-peon'ny Top Radio anao amin'izao fiandohan'ny tolakandro ny Alahady fa 7 ny volana Aprily taona 2024 izao anatin'ny fandaharana vahaola antsika amin'ity an'ioty namana andretina no mampifandray eto amin'ny lafin'ny teknika Roland Brito kosa ny eto amin'ny fitafatafana mandray vahiny ny fandaharana amin'ity an'ioty dia Ramatoa Elena Bezaza. Izy moa dia secrétaire national ny antoko PSD ary mpanao politique zany ary isan'ny mandrainaikitra ihany koa eto amin'ny firenena ary izy dia efa nanambara ihany koa fa ho candidat amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy io. Miarabanao Ramatoa Elena Bezaza aloha tonga eto amin'ny Top Radio amin'ity atoandro ty. Miarabanao namana Roland Brito ary faly ihany koa miarahaba ny mpihainy ny radio Top Radio rehetra manerana ny nosy. Eny ary ny zavatra misy tsy azo afenina fa dia efa raha miaina eo aloha zany raha lafin'ny politika Ramatoa Elena Bezaza dia le fifandroitana nateraky ilay ataontsika hoe fehezan-dalàna amin'ny fehin'ny fifidianana. Ianao dia diso fantatra loatra satria anisan'ireo tao anatin'le vomiera fakakevitra tany amin'ny famolavolana izy tany am-piandohana misy tany amin'ny taona 7 tany tonga amin'izao nefa le situation nareo PSD aizy nareo eto any zay ka ary teo foana zay dia tena tafiditra marina tamin'ny famolavolana ary tsy nitsahatra ny teny tamin'ny fitondram-panjakana hoe atao haingana izy ity. Ny anjaranay dia nataonay ara-potoana niaraka amin'ny CENI sy ireo hery rehetra ny fiarahamonim-pirenena sy ny mpanao politika dia samy nanome ny anjarany ny asa mafy satria samy nampiampita ny expérience izay nananany amin'ny zavatra tsy manjary amin'ny fifidianana dia lasany daholo. Ka kory nefa ny agagana rehefa mivoaka le fenkevitra farany le atao hoe lalam-pifidianana zany betsaka ny zavatra tsy tafiditra ary ohatran'ny manana endrika fanilikiliana sy mikatsaka tombotsoan'ny olona anankiray le zavatra zany dia ny olona ho fitondrana. Ka io aloha dia tsy azo ekena io ary tsy adalana ny vahoaka matombontsangana manohatra anazy io efa toerina eny an-dalambe efa tsy manjary marina le zavatra. Fa tany amin'ny pikendrehana tany am-pamolavolana tokoa ve tamin'ny reny taona 2012 reny Ramatoa Elena Bezaza tena nitsinjo an'ilay hoe tena raha ny zavatra ny volavolainareo tao anatin'le commission consultative efa afaka misorohana zao zavatra mitranga zay lasa eny amin'ny arabe mihitsy amin'izao fotoana zao le contestation anatin'izy ary mivoatra amin'ny zavatra mihitatra amin'ny zavatra hafa mihitsy ary moa izy raha hoe tsy nijanona tsony amin'le resaka code électoral fa nitiako tenenina hoe tany amin'ny famolavolana l'izy mihitsy hoe ity zavatra ity no afaka misoroka an'le hoe crise pré-électoral. Tena raha ohatra ka narahana satria tsy antoko iray akory fa antoko rehetra io tao daholo ary zay dia nandray anjara mavitrika tao anatin'ny atao hoe comité de suivi ny zany hoe nisan'le atelier ataon'ny PNUD reny zay mampivondrona ny antoko politika rehetra dia tena nandray andraikitra mihitsy ny hoe ny fenkevitra rehetra mivoaka dia iarahana. Dia tao anatin'io comité du suivi io ihany koa no nanarahana akaiky an'io famolavolana lalam-pifidianana io. Raha ohatra ka noraisina ny fenkevitra rehetra izay natolotra zay averiko eto fa tsy olona ray ho any nanolotra azy fa ny rehetra dia tsy tonga tamin'izao fa misy mihitsy zavatra noforonina hafa ankoatra ny zavatra natolotra izay tsy mety amin'ny ankamaroan'ny olona. Efa nisy karazana ataontsika hoe endrikendrika restitution ihany le natao tao amin'ny Karlotaona tamin'ny fiandohandohan'ny volana novambra tany izy iny teo ve raha ohatra ka nisy andraikitra tena niraisina satria hoe taty amin'ny lafiny ilana ny mpanao politika na ny société civile na ny anona nanao réserve ihany nampisy an'le karazana ohatrany hoe andro maso ny forona tery amin'ny Colbert nanao an'izy tamin'ireny fotoana ireny ve raha tena nisy le fifampienoana sy ny anona mety afaka voasoroka ihany koa ty zavatra ty sa hoe tena nisy volonté délibérée mihitsy ve tany amin'ny andaniny hoe tsy handray. Zay aloha tena mahita hoe nisy an'izay nisy satria efa nandeha daholo zao débat télévisé rehetrarehetra zao dia efa nandeha hoe farafaratsiny mba avoay ny daty dia valiboraingina foana ny hoe
samy mahay mamaky lalam-panorenana fa mamaky lalam-panorenana fa ao daholo ny rehetrarehetra. Zay ny le tena valiteny azo e. Dia tsisy débat fa avy aty amin'ny lazaina hoe opposition foana zany. Fa ny tany amin'ny fitondrana dia tsisy valiny. Zay dia tany amin'ny assemblée koa dia mbola niady ihany koa nefa dia zao tsy dia hita ny vokany. Fanazana zany ny PSD zay tokony misy anao dia safidy ihany nareo irotsaka aloha zany tao anatin'izy. Tsy nampiamotra anareo zay le zavatra nitranga teo aloha efa io nasisiky ny ao amin'ny gouvernement laniny tany amin'ny parlement fa dia nareo zany hoe hiditra ao anatin'le lalao fa ninona aloha miseho mba hafana. Fomba fijery namana Roland. Aminay ny firotsahana dia ny fahavononana anala ny firenena ao anatin'izao jaly mangitrokitroka mahazo azy zao. Ka tsy resaka hoe lalam-pifidianana akory no anakana anay amin'izany. Fa le volonté eo. Marina fa tsy maintsy amboarina io. Zay koa dia mitolona amin'izany hoe tsy maintsy amboarina izany. Fa kosa tsy midika hoe tsy hanao. Satria rehefa tsy hanao dikan'izany avela rery eo amin'ny sehatra ilay olona manao zavatra tsy marina. Ka tsy mety aminay zany. Teo anelan'izay ny zavatra misy amin'izao fotoana izao dia lasa hoe efa crise mihitsy moa zany ary karazakarazana crise institutionnelle ihany raha fahitana azy satria eo zany ny assemblée nationale dia eo ihany koa ny any amin'ny exécutif zany hoe ny aty amin'ny législatif sy ny amin'ny législatif raha ny fahitana an'ilay zany raha mijery ankapobeny inona mety ho fiantraikan'izany ianao koa reny mpianakaviana mety mahafantatra lizy tsara hoe inona satria betsaka aloha nefa sehino ihany mitaraina fa itsakila nefa ny fitondrana tiany ihany koa izy fa lasa misy karazana bras de fer zany izy raha matoerana be zazy. Tena ao anatin'ny crise tsika izao. Ny assemblée nationale aloha zany nizara roa. Ny anankiray lasa tia analakely. Efa zavatra inédit zany. Dia ao anatin'izay le tontolo politika zany sy le tontolo pirenena mihitsy ohatrany hoe lasa nizara roa ihany koa. Dia misy ny andaniny moa zany dia le fitondrana mitondra mahefa. Dia ny ankilany dia ilay fitambaran'ny opposition niala avy amin'ny ity resaka code électoral ity. Zay hitambaran'ny TIM sy ny Mapara, ny MMM sy asa iaraka isika le député maromaro 770. Dia lasa nizara roa dia ohatrany hoe rehefa tsy amin'ny andaniny zany ianao dia tsy maintsy amin'ny ankilany. Ohatran'izay zany no fahitana an'le fandraisan'ny vahoaka an'le zavatra. Ka eto izay dia hijoro mba hiteny kosa fa tsy voatery ho zay. Mba misy ihany koa ny hery hafa eto amin'ny firenena izay mety sady tsy amin'ny andaniny no tsy amin'ny ankilany fa mba afaka mijoro ihany koa mba handamina. Fantatro tsara fa betsaka ny tsy mankasitraka an'izay satria tafiditra ao anatin'le hetsipo mafy be. Lasa hetsipo be manko izy ity. Resaka code électoral ny andohany nefa dia lasa ohatrany hoe nivarina any amin'ny fanonganam-panjakana ny hafarany satria tonga ao daholo zany ny alahelo rehetra izay tsy voateny hatramin'izay. Tsy misy diso zany satria tofoka le vahoaka. Ka le vahoaka tofoka io zany efa tsy dia le code io mihitsy zany efa tsy antsony le izy fa efa lasa zavatra hafa. Dia le mpitarika koa zany ohatra lasa nivarina any amin'ny zavatra hafa. Ka izahay eto dia miteny ihany hoe aza atao hoe zaraina roa Madagasikara hoe raha tsy HVM ianao dia na TIM na Mapara. Miala tsiny. Zahay tsy mankasitraka ny ataon'ny fitondrana. Ary zahay koa tsy TIM tsy Mapara. Satria ireo dia efa avy teo amin'ny fitondrana daholo. Ary samy nanao ny tsy mety, samy nanao zavatra tsy nahasoa ny firenena. Ka androany zany tsy voatery mihitsy ny vahoaka rehetrarehetra hoe tsy maintsy ao anatiny ny vondrona io. Fa aminay io androany misy fanolanana fa rapitso mety mbola hiavana ihany. Eo amin'izay indrindra fa nareo zany miadoko ty satria raha vahinoana ihany koa aloha zany ny fanambarana etsy anelany etsy ohatra zao ny ao anivon'ny CCS no fanambarana eo fa tsy sahaza na tsy mendrika ny Madagasikara intsony ny crise lava reny fa dia miantso ny mpanao politika ifampiresaka hitady vahaolana raha fa tena nienoana ihany koa ny fanambarana teo anivon'ny folo alina tamin'ny
tamin'ny alatsinainy zany dia milaza fa hoe aty olana politika dia miantso anao reo mpanao politika hitady vahaolana. Ny inona ihany koa ny any amin'ny sehatra hafa dia hoe tsy misy afa-tsy ny fifanantonana fifampiresahana. Izay ve le position an'ny PSD misy amin'izao? Eny tompoko, zay dia nanao fanambarana mihitsy tany amin'ny radio, teny amin'ny Facebook milaza hoe mba tokony miantso mihitsy zany ny olona neutre zay tsy ao anatin'izao ady zao, satria ty ady ty anie tsy ady voandroany, ady mifamadibadika zay hita fa tsy ho isy fiafarany mihitsy, fa lasa ady vaovao indray ka raha mbola mitohy io dia tsy ho isy fiafarany mihitsy, fa aleo zany mba misy ny olona mitsangana mba hananatra sy handamina. Tsika koa zany efa niditra le mpanelanelana iraisam-pirenena, milaza tsika amin'ny feo mandeha be da be hoe tsy mila an'izany fa tokantrano. Marina fa tokantrano, nefa ny tokantrano koa rehefa tsy milamina dia hanantsona mpandamina. Rehefa tsy milamina eo amin'ny mpandamina amin'ny fiarahamonina dia any amin'ny tribonaly ny hafarany, dia misaraka. Dia ohatran'izay koa ny antsika eto. Diso ny filazana hoe tsy ilainy ireo, eny manaiky fa tsy ilainy ireo, tena tsy mila an'izany mihitsy ny tokontsika ihany ny mandamina. Fa noho ny soniana ataontsika ihany eny mahatonga azy tonga eo e. Satria tsika nanao sonia dia mivondrona ao anatin'ilay fikambanam-be. Izay zany le izy. Ka raha ohatra ka tsy ilaintsika ny mpandamina iraisam-pirenena, dia andao rekena ny mpandamina eto an-toerana, ny mpanelanelana mandeha be koa ny feo. Fa velao amin'izao, zay, satria le etsi-po tsy mila mpandamina. Dia ohatrany hoe zaza miady, dia raha misy zaza miady zany dia misy le mampisaraka, dia misy manao hoe tohizo foana ny ady satria samy mahatsapa-tenany fa dadany. Fa raha pitso, raha mivadika ny ray ambony, ny ray ambany, vadika indray ny contraire-any, dia miteny le ambony hoe tohizo ihany le ady. Fa rehefa samy maratra vao hoe sarao amin'izay ry zalahy. Dia izay ve ny zavatra hitranga. Dia alao hiady aloha raha ohatra, zay aloha dia niteny hoe raha ohatra ka ilaina dia vonona izahay anelanelana. Fa miantso ihany koa ny FFKM, ny olobe ara-drazana, ny olobe ara-pivavahana sy ny hery rehetra zay tsy tafiditra ao anatin'ity ady ity. Zay zany. Ny zavatra nisy aloha teo zany dia taty amin'ny fanjakana raha ny eno ny Prime Ministre ny ariva ny sabotsy faraiky amin'ny roapolo ny volana avril rehefa nisy an'ilay zavatra nitranga teo Analakely dia niantso izy fitoniana ary niantso hoe ndao ifampiresaka. Ny andro ny ihany koa ny filohan'ny anteny Merandola sady filoha nasionaly ny antoko HVM Andriamato Rivo Rapotovao zany dia niantso fitoniana ary milaza fa ndao ifampiresaka. Raha ny ao fitondrana aloha zany niantso indreo ifampiresaka dia ohatrany tsy anaiky an'izany aloha leny amin'ny arabe raha matoy be elana aby azazy. Aty ambadika aty indray dia misy miantso, misy apahana mpanao politika miantso hoe ka satria ny mpitandro filaminana ny tokony neutre ary ny mpitandro filaminana tokony hijoro zany ampifanatona ny andaniny sy ny ankilany ifampiresaka. Dia ao moa zany misy miteny hoe mandora nga anao panorama bisy efa mitady vahaolana lalaka izorana makany amin'izany dia ao indray zany ny apahanjy milaza fa hoe alao hijoro atsona ny ray aman-dreny reo autorité morale dia ny fiangonana ny FFKM anao an'izay fanelanelana ampifanatona amin'ny resaka samy malagasy ihany zany. Dia misy indray ny apahana mpanao politika milaza hoe efa misy rafitra efa misy FM azafady efa misy FM ka maninona raha ataony zany nareo ao amin'ny PSD. Izy amin'ny telo ny lalana ivoahana. Ny lalana ivoahana be da be fa alohan'ny hivoaka zany tsy maintsy mba manaiky kosa ny firesahana satria zay dia mahita hoe mihenjana ny ady satria maheno zay fa hiditra amin'ny ampamoaka amin'izay nefa izy amin'izareo rotonto io moa no tsy tratran'ny ampamoaka, izy any tsy corrompu amindry zareo reo magaga le izy amin'ny olona nitondra tatoato no tsy nanao risoriso. Ary zay no mahatonga ny olona mitaky hoe olom-baovao satria mpangalatra ve afaka mitsara mpangalatra. Be da be eny le zavatra ohatrany mampome. Dia ohatra hoe taloha nisy an'izany hoe notam zany. Androany indray misy hoe tsy mahazo mibedana ny Majunga ny avion dia tsy mitovitovy ihany ve zany. Ka
hitako hoe raha zay nitondra anazy dia sady enjana dia tena hivarina any amin'ny famakiloha zany e satria enjana ny tady ka ry zareo no miady ny vahoaka no atao sorona zay anie le tsy ekenay e amin'ny marenimpianakaviananay satria fandratrana no hiafarany a dia fandatsana ain'olona na mivantana amin'ny alalan'ny grève sy ny fitifirana dia ny teny aza ny miaramila hoe tsy anao za aloha mbola hely ny fatokisako amin'izany fa mbola eo aloha le fitondrana avy eo tsy voatery hoe miaramila ihany any manao violence tsika rehetra mahafantatra hoe ny gros bras ny vola mandeha sy ny sisa dia ankolaka amin'ny fomba ahoana amin'ilay toe-karena vononany ka mbola iantsy ady ihany nefa efa mipetraka hoe misy ihany ny olona anelanelana dia jusqu'à oviana fantatra ny fanombohany fa tsy fantatra ny fiafarany dia fantatro tsara fa tsy ankasitrandry zareo betsaka niny ompa mahazo anay any anatin'ny Facebook amin'izany zavatra zany hoe mianakendry ina moa mitady seza dia izay milaza hoe raha hitady seza anie tokony efa tamin'ny HVM nipetraka teo no nitady na koa miazakazaka ny Analakely dia amin'izay tiany rehetrarehetra fa tsy zany le izy fa adidiny anay no marenimpianakaviananay na tian'olona na tsy tian'olona na atao mianakendry satria rehefa mikatso ny asam-panjakana dia misy ny fikatsoana faobe efa milaza ry zareo fa ampikatso ny asam-panjakana manomboka amin'ny latsinainy dia rehefa misy ny fikatsoana faobe dia mikatso ny toe-karena rehefa mikatso ny toe-karena dia very asa ny olona zany zavatra mifampitohy ka ary fantatra zany fantatra hoe manomboka amin'ny latsinainy ny hetsika fa mbola tsy fantatra hoe miafara amin'ny oviana satria samy manenjana dia zay aloha ny zavatra tokony vahana voalohany zay vao mijery hoe inona ary le zavatra ho adoptena fa raha aminay le zavatra adoptena voalohany indrindra io misy lalam-panorenana izay tsy ny fanaranay zay tsy mifanaraka tamin'io tamin'ny fotoanan'ny transition io nivoaka tamin'ny 2010 zany hoe zareo Analakely ao mihitsy zany no nanao an'io ka aminay na dia tsy tianay azy io fa io no ananana dia aoka io arahana ndao arahana ny lalàna raha ohatra ka miala moa zany ny filoham-pirenena dia voalaza ao fa ny filohan'ny antenimiran-doholona no mandray ny fitondrana dia tsy mampaninona anay zany fa ataovy kosa gouvernemanta hifanarahana zay dia zay mba neutre zany rehefa tsy hita moa ny neutre dia alefa sao daholo zany izay force misy dia ny fifandanjan'ireo force ireo no mahatonga an'ilay neutralité fa ny asan'io dia andeha faran'izay haingana any amin'ny fifidianana tsy mitanila fifidianana ekeny rehetra zay amintsika amin'ny tenan'izao moa zany miresaka an'izay fifidianana zay ianao satria tsy mbola misy filazana aloha teo anivon'ny exécutif fa ametra-pialana izy antsika amin'ny tenan'izao ny fototry ny olana ihany koa dia nisan'izany le code électoral dia mbola tsy niteny aloha hatramintsika amin'ny tenan'izao ny anivon'ny ACC hoe inona no teneniny mikasika an'ireny le hoe lalàna fehizorana anankitelo izay mahabe resaka izay fanampiny ihany koa moa mikasika an'le lalàna mikasika an'le atao hoe zone économique spéciale izay mahakasika ny lafin'ny toe-karena voaresaka teo fa raha miteny ary ohatra ny ACC fa anticonstitutionnel le izy ka hiverina any amin'ny parlement inona mety izy io mety le mihaino ny eny amin'ny arabe mantsy ny ery amin'ny 13 mai ohatra ny tsy vonona mihitsy amin'izany resaka zany sa hoe mety solution anankiray hoe averina dinihana le code électoral ny any amin'ny arabe aloha noho n'le tofoky ny fahantrana efa tsy manana toky amin'inon'inona ntsony ary tsy omena tsiny fa kosa le olona mahafantatra ny lalàna nefa mbola mitarika an'zareo ihany no omeko tsiny raha ohatra ka efa hita fa misy ny issue ara-dalàna ary zareo ne mba nametraka ihany koa fitarainana any amin'ny HCC nametraka fitarainana any amin'ny procureur hitanay tany amin'ny hainao manjery daholo zany ka raha ohatra ka hiditra ihany ao anatin'le rafin-dalàna dia maninona ary mbola tohizana za aloha dia miangavy raha ohatra ka ny HCC milaza fa anticonstitutionnel dia aleo averina ny fandiniana an'le zavatra atao compteur à zéro
dia raisina mihitsy le zavatra namfanolana zany raisina mihitsy le proposition'ny mpanao politika sy ny fiarahamon'ny pirenena dia tena étudiena tsara. Dia amin'izay fotoana izay ianao ve mety manana fanantenana fa ny au pouvoir hoe hanao concession izy ao anatin'izany resaka zany. Ka raha misy kosa zany a dia tokony miala le gouvernementa nanao an'io zavatra tsy naomby izy ka fa kosa gouvernementa mba hifanarahany rehetra no atao eo efa tsisy choix tsony zao afa-tsy zay fa raha mbola ny andaniny ny amin'ny fitondrana ihany miziriziry hoe tsy maintsy anazy dia mbola hitoy ihany andalany io. Le gouvernement resanao zany ka efa mivoaka n'le lalam-panorenana zany le resanao raha zany satria lalam-panorenana raha navitsipio dia hoe zay manana maronisa no manendry prime ministre manolotra manao proposition dia iny no tendren'ny filohan'ny republique efa tsy hany zany aloha le démarche fa efa solution extra. Raha ohatra ka hifanarahany rehetra dia tsy maninona. Raha ohatra ka hifanarahany rehetra ary ty situation ty dia situation exceptionnelle. Dia eo tsika mifanaraka zay tsy manana hoe solution miracle fa ny endriny fotsiny zany no lazainay na ho mpanora mabisy io maninona moa zany tsy nahafaty anay tamin'ny 91 ny filoratsiraka ny najanona teo dia nahitana solution. Afaka samy mandefitra ny ambopony ny rehetra ho an'ny tombotsoa ambony ny firenena fa ny endriny fotsiny zany no ilainay mba hoe tena hanao code électoral ahafahan'ny rehetrarehetra mampiseho ny heviny malalaka zay zany amin'izay mba hevitra amin'izay zany no fantatry ny malagasy ary ny malagasy dia hifidy olona fantana fa efa tsy mety tsony le hoe hifidy olona tsy fantana satria zao le izy ny filora Rajaonarimampianany tsisy olona nahafantatra fa dia nasesisesy amin'izao hoe dia na ny olona nanesy azy ara zao contre azy fa tsy nahafantatra azy ka aleo mba tena samy haneho ny heviny mba ho voapotsipotsitry ny malagasy tsara dia ny mialoha hoe inona ny programa hitondrana ny firenena inona ny hevitry le olona amin'izay mba zavatra fantatra no mitondra ny firenena avy eo. Itsika amin'ny tena zao moa zany zao dia ao anatin'ilay fotoana hoe eo zany aloha ny eto an-dalana satria ny FFKM moa zany dia isy vavaka raisam-potoana no tanterahany amin'ny teny ity eo koa zany ireo le fahiny hoe zay tapaka tany alohan-da le troika ny SADC zany hoe alefa ty andriamatoa Hakim Sisano ny au niveau francophonie koa raha tsisy ny fiovana dia ny secrétaire général mihitsy Ramatoa Michael Jean no avy. Eo koa moa zany ny avy any amin'ny firenena mikambana dia nandefa niraka manokana dia Andriamatoa Abdoulaye Bathily zany hoe ho avy ihany koa. Inona no mety ho sary mitranga zany amin'ny herinandro ity Ramatoa Bezaza Eliana ao anatin'izany rehetrarehetra zany. Sary mitranga aloha efa fantatra fa betsaka indray ny pancarte ho avy eo hoe osta mandehana mody zay tsoriko aloha fa tsy dia mendrika loatra satria raha ohatra ka tsy zavatra andehanao ratsy ny antondian'ireo olo ireo dia tsika koa tsy tokony haneho zavatra ohatran'izany fa tokony hampanajana no hampafantarina an'ireo olo ireo hoe raha anampinareo dia ampio izahay mba ifampiresaka zahay samby zahay fa zay dirana mihitsy ny resaka ataonay zay angamba ny zavatra tokony atao ampanajana satria tsika tsy afaka miala ny communauté internationale zay fa mamparatsy endrika antsika fotsiny le tsy fahalalam-pomba fa le anankiray le fifanatoanantsika samitsika io iza marina tena eritreretinao zany hoe manana an'izay le an'izay afaka manao an'izay le hoe manana le hery ampifanatona afaka mandresy lahatra ny andanitsy akilany ary ny andanitsy ny akilany io afaka manao concession amina point ohatran'izao raha ny ao fitondrana ary ty raha ny aty amin'ny trésumé io efa niteny zahay hoe ny olon-kendro zay hita fa neutre sy ny antoko zay hita fa neutre ny fiarahamon'ny pirenena zany hoe le neutralité mihitsy ary ny tena hoe tsy fidirana na amin'ny andaniny na ny ankilany zay zany ny tokony mba atao mpanelanelana. Efa misy démarche mandeha amin'izany ve raha ny fahafantaranao azy any ambadika any hoe mba miresaka amin'ny andaniny miresaka amin'ny ankilany
efa misy ihany efa manomboka an'izany zao ny FFKM araka ny fahafantarako azy. Fa za mbola tsy afaka miteny hoe inona ny tena misy ao sy ny hoe ahoana ny fandehany fa efa misy ihany zany le fihetsiketsehana satria betsaka ny olona efa milaza ohatranay fa vonona andray anjara amin'izany raha ilaina. Fa raha matoa iaina be zaza ny zavatra misy tsy eo amin'ny 13 mai ihany any Ambatondrazaka misy, any Fianaratsoa misy, any Manakara misy, any Ambositra misy, any Fandrina misy, ohatran'ny efa mihitatra ingely izy. Eny normal be zany satria le fijalinany tsy eto amin'ny 13 mai ihany fa eran'ny Madagasikara ary na izahay mandeha mitety Madagasikara mampimetraka ny section'ny PSDR dia tena mahita an'izany fa tofoka le olona, tofoka fa tsika moa tsy manana frontière dia tsy afaka mandeha fa raha ohatra nana frontière efa betsaka ny olona ny findramonina ny antany hafa any ohatra ny any Afrika ka tsisy mahagaga zany kanefa io hetsika io tsisy hetsika mandeha raha tsisy lohany ka rehefa ny lohany no mitarika dia ny lohany koa ny azo anarina hoe andao amin'izay satria ny inona moa ny tanjona anie mitovy ampiaina nyity jaly ity fa tsy hoe anosoka nyity jaly ity efa fantatsika tsara fa raha ohatra ka mitohy ity tsy manana issue hafa afa-tsy ny hanonga-panjakana dia ho avy indray le sarisary efa nisy tamin'ny le transition lasa teo dia hijaly indray ny vahoaka malagasy fa tsy ekena sy ny sisa efa hitany le pression za tsy manometsiny tsy manometsiny an'le fitokonana fa efa mazava le message mazava ane le message efa hita le pression indrindra ma tsy mahatonga manontany hoe inona ny mahatonga ny etsy amin'ny fitondrana amin'ny exécutif tsy mety hoe tsy misede tsy eniny hoe sa tatitra hafa ny voaray sa ahoana ianao tsy ao anaty fitondrana ianao fa mety inona mahatonga le satria efa herinandro zay ary le pression me matanjakany eny amin'ny arabe ary tsy Antananarivo ihany fa any amin'ny efa mihitatra any amin'ny faritra hafa eno hatrany tapitany-dranomasina any ary misy natratsy la Réunion any France misy an'izany fa manina le au pouvoir tsy nanao satria taty raha antako hoe asolo le ministre zao so misy tsy tany amin'ny gouvernement ohatra tany amin'ny gouvernement izy ohatra nanao fikitihana mety nampiana an'le tension ve zay sa tsy nampiana raha tany amin'le hoe eny ary fa dia mandova averina denina ty kodela tsy nanao mihitsy izy loatra eto tsisy hoe concession natao teo amin'ny vita inona mety mahatonga an'izay fizerisereny zay ka ianao ihany teo ny teny hoe efa nanolotra firesahana izy fa tsy narahan'ny ankilany tsy izay ny teninao teo fa nisy ihany ny fanolorana andao ary iresaka ka le zavatra ny tsy maintsy manomboka amin'ny firesahana kosa fa zao omaly nahita fa nakany amin'ny RNM sy TVM ny député dia entre parenthèse tena manao kopa-tanana n'le député satria sambany tamin'ny fiainako na tsy aro tena fa manana député tena nahafaly le zavatra hoe io mba action tsara nataon'le député tena hoe mipaka any amin'ny vahoaka dia fermeko ny parenthèse hoe nandeha nijery an'le talide général ny RNM sy TVM dia ohatran'ny efa nisy ihany eny concession zany hoe tsy lazolazainy hoe concession le izy satria tsy normal mihitsy ny ataon'ny RNM sy TVM fa zany hoe ny retour à la normale hoe milaza ny vaovao misy tena marina eran'ny Madagasikara ho an'ny malagasy rehetra iny aloha dia tena nahafaly ahy iny hetsika raha iny ka mandeha ihany eny le izy dia maninona raha manao fampiresahana ohatran'ireny amin'ny sehatra rehetra atao daholo dia mety débloquer ihany ny situation fa ny tena tsara ny hoe ny tsisy mpanelanelana fa zareo samy zareo miresaka dia débloquer ho azy fa matoa ny olona manolotra fanelanelanana satria ohatrany hita fa bloqué ny situation katso zay amin'ny herinandro avy ity moa zany dia misokatra ihany koa ny session parlementaire manomboka amin'ny talata ary mifanojo amin'ny 1er mai zay fête du travail moa zany le fisokafan'ny session parlementaire raha ny eno aloha zany tetry amin'ny kianja maly dia hoe hoaniny tokoa ny teto soloava-bahoaka le 370 zay fa anaty azy ihany ny olona zay aloha zany le izy rehefa hiditra ao anatin'ny lapy izy mbola tsy tena voalaza minna no paikady hoentin'izy ireo fa mety tafitsatry ny filohan'ny antemera-pirenena ihany koa tamin'ny herinandro ity dia nanao antso ihany izy hoe
anao iresaka andaminana ty zavary ty ary na dia hoe isan'ny tompona andraikitra ihany aloha ny filohan'ny antenimieram-pirenena nahatongavana io satria izy no nitarika ny fivoriana tamin'ny 3 avrily nandanina ny lalàna io sy ny sisa fa nanao antso izy io nandika lizy karazana miakolopahakely ihany nataon'ny endry amatao Jean-Max fa inona mety andrasanao amin'ny fivoriana amin'ny talata tsy fantatro aloha na ho avy alohan'izay le valiny atao amin'ny HCC na tsy mety tsy ho avy aloha zay tsy fantatro fa faly raha ohatra ka miverina ny amin'ny antenimieram-pirenena aloha ny député fa zay ny tokony ho izy ary isorana koa zany le pression fa ny andrasako sy ny antenaiko dia mba atao compteur à zéro io lalam-pifidianana io dia ankoatran'izay tsara ny fitsanganan'ny député efa akaiky fifidianana ty ry zareo vao mitsangana mikasika ny lalam-pifidianana fa zay koa dia mitaky hoe le député tokony mba mitsangana ihany koa amin'ny zavatra hafa ohatra maninona zao raha io resaka TVM-RNM io raha natao efa ela be dia eo koa ny vidin'ny vary maninona raha hitsanganana ohatran'io koa ny vidin'ny vary raha zay dia d'accord maninona raha hitsanganana ny vidin'ny gasoil satria misy ihany ny vola zaraina any amin'ny député 770 vola tsy tokony tsy foroana dia midika zany fa misy ny vola tokony atao subvention ho an'ny malagasy rehetra dia ampidino ary io gasoil io ampidino ny vidim-piainana dia milamintsika dia mba angatany ireo député ireo mba hiady amin'izay rehetrarehetra zay fa tsy hoe lalam-pifidianana fotsiny ny zavatra tsikatra ary eno ihany koa ny filohan'ny sioni indray matohery Rakotomanana zany ny teny hoe afaka atao amin'ny lalam-pifidianana ty oloha eo izy ny fifidianana ary ohatran'izy moa zany hoe mety ho sarotra ihany izy ny voahany io code électoral le vaovao io ao amin'ny ACC zany fa ohatrany mahita ihany zany olona fa mety zay koa dia gaga be tamin'iny satria sady ohatran'ny tezitra kely ihany satria midika zany fa tsisy dikany daholo le asa rehetrarehetra natao ary nandaniana vola fahatany vola tsy tokony tsy foroana tany amin'ny communauté internationale milliard tsy ariary ny resaka eto fa dollar million de dollars dia raha zahay maninona moa izy io zay ne nanao proposition ihany hoe maninona raha averina any amin'ny fokony tany ihany zany rehefa ohatran'io tsy fantatro na mbola ilaina ihany le CENI na efa tsy ilaina tsy fantatro tsony fa maninona raha ratachena zany le chef fokotany zareo no ratachena amin'ny CENI eny amin'ny fokotany rehetra zay zany mba proposition ataonay dia izao moa efa sarotra be zany hoe an'olo chef fokotany sy ny karazany fa kosa tokony asina komity pokotany na comité de vigilance manaraka ny raharam-pifidianana io dia ao anatiny isa-pokotany misy ny olon-kendry ny olobe sy ny hery rehetra izay manara-maso any lay chef fokotany manomboka avy any amin'ny liste électorale dia tsy mampaninona na anaovana fivorim-pokon'olona atao vaky lapelina hoe zao daholo nareo atao anaty liste électorale dia zay tsy ao mahafantatra zay mahafantatra fa tsy ao ny mpanolobodrindrina mahita ary zay mahafantatra fa misy anaran'olona efa maty dia fantatra fa mba atao ampabe maso zay zany proposition anisany nalefanay tany nefa dia tsy hita soritra nefa zay ane tsy dia hoe lafo ary tiany olona dia eo koa zany mampiahiahy anay reto délégué mpanjakana sy chef district izay novahana voatsiela ary tena tsorina fa nahazo afatra angalaram-bato zay le izy natao affectation satria ahina izay hita fa tsy dia manaraka n'le fitondram-panjakana zany dia nalefa ny atoeran-kafa ka zay koa zany dia manao sosikevitra hoe tokony hovana daholo koa reo satria ny ahiahy tsy havanana ao anatin'izany ianao moa teny teo hoe ny fidinana eny amin'ny arabe zao dia nanomboka izy io fa mbola tsy roviana ny fiafarany fa nefa anao nametraka an'le hoe mety ho sahirana ihany no fitraikany io ny conséquence l'izy raha ela loatra tsy mahita vahaolana isika dia ny fitraikana narina teo karena amin'ny lafiny sosialy amin'ny lafiny iny ianao raha teo moa zany sady amin'ny mareny mpianakaviananao dia efa mataonao teny azy zany dia efa matsapa fa metraika an'io ary
tsy ho zaka liza raha mbola lava be tsy ahitana raha ianao manokana zany na ny naroa amin'ny PSD hoe tokony rovina io tokony ty herinandro ty nahitana zany vahaolana zany sa ny herinandro avao sa tokony anatin'ny 3 volana zay dia efa nilaza fa hisaorana le hetsika nisy kanefa na rapitso dia rapitso zay tokony atsahatra amin'izay satria efa mazava ho an'ny message efa mazava na amin'ny fitondram-panjakana na amin'ny rehetra ka raha ohatra ka efa hiditra any amin'ny assemblée ny député dia tokony atsahatra amin'izay avela ny olona hiasa dia tokony miova fihetsika amin'izay zany le fitondrana satria io alahelo be da be io anie vokatry ny tsy fisian-tsehatra iresahan'ny olona kampenam-bava daholo ny karazan'olona rehetra tao anatin'ny firy-taona dia io ny vokany zao izy mivoaka io maninona raha nisokafana ny hainao manjery-panjakana tamin'ny rehetra ka tsy vita ny sokafana fa mba reglena koa ny olana fa sady tsy amena sehatra no tsisy famahana olana fipetrahana fotsiny dia io ny vokany ka aminay zany dia tokony atsahatra amin'izay io fa ny fikarakarana ny fifidianana faran'izay aingana indrindra na dia anticipena aza satria efa fin de mandat io président io ary izy io koa dia efa mitovy amin'le sasany hoe tratrany inéligibilité satria efa maloto tanana zao ne lasa mitovy dia ahoana zany tsisy afaka milatsaka zany izy rehetrarehetra ka efa mitovy tantana amin'izay eo anatrehan'ny lalàna tsy tokony izizo be intsony na iziriziry io fitondrana io miresaka fifidianantsika tsy efa compromis ve le eritrereto ianao amin'ny tanany fifidianana ty 2018 madame Elna Pion sa mbola manana mbola misy chance ihany ahafahana manatanteraka an'io amin'ity 2018 raha zany rehetrarehetra zany hoe tokony ho jerena mihitsy aloha averina compteur à zéro le lalalam-pifidianana dia mitaky fotoana zany mitaky iny zany tsy mitaky fotoana zany namana Roland proposition be da be fa ao zany hoe jerena fotsiny hoe inona les propositions mpanao politika inona les propositions ny inona moa zany le fiarahamonim-pirenena dia ahitsy zany tsy mandany ray volana raha tena anao tsy mandany ray volana akory zany fa hoe prétexte tsika moa zany mahita prétexte foana hoe anaravana zavatra fa ilay fitondrana nanao kajikajy ankahela zavatra amin'izay ohatrany hoe atao ela le izy amin'izay imposé zany le olona hoe tsy maintsy io satria efa fohy ny fotoana efa tsy valable atsony iny zay ianao amafisinao moa zany raha azoko tsara fa eo aloha anao hoe raha ohatra ka miverina zany zay le fandaniana lalàna zay dia tokony mirava miaraka amin'izay aloha le gouvernement dia manao gouvernement neutre zay anarany eo zay aloha dia tena milazan'izany tsy maintsy mba misy kosa gouvernement neutre satria ny échoué io gouvernement io hoe tsy nahita mpahombiazana ary nahitana faisana mihitsy satria nivoanan-dalana zavatra nataony dia io izy teny ny malagasy rehetra efa contre n'le izy dia mbola io ndray ve no hitsangana eo mialatsiny kosa fa tsy mety zany fa vokatry ny fanelanelanana kosa dia mba misy gouvernement neutre no eo zany efa solution efa exceptionnel ihany aloha zany fa tsy voateraka anaraka an'le lalàna mpanorena moa zany fanangana zany gouvernement zany raha fahazoana zavatra resanao tsy mitovy amin'ny fanongana-mpanjakana kosa na dia izany aza misy ihany ny fanarana na dia amin'ny ampahany aza fa misy marimaritra iraisana zay ekeny rehetra fa le fomba andraisan'le fitondrana amin'ireo fanongana-mpanjakana le zavatra misy koa aloha no ohatrany somary hafa ihany hoe fa ahoana moa mety mahatonga zany fa io hoe tamin'ny 2015 efa nisy an'io tentative na motion de déchéance moa izy tamin'izany fotoana zany fa ampiasoana azy raha ohatra zay tena malaza ny olona azy fa le fitondrana ohatrany tsy tena nandray an'izay hoe avertissement izy io nge ohatrany hoe sursitera ihany raha tena marina zay ny ataoko hoe misy force hafa ve zay manko ny tena tiana tongavana anatin'ny misy force hafa ve ety hery ivelany ve manona hoe zanono fitondrana io pour des raisons x y z hoe hiaro ny intérêt mba ahafahany zany hatramin'izay ne hita fa misy force ny avy any ivelany foana ne ny tena manjaka eto hoe mifananam-pirenena rehetra adisoana be ho an'ny fitondram-panjakana ny tsy fiainona ny vahoaka tena zany mametraka fa tena adisoana be satria na inona atao na force avy any ivelany zany tsy aresy ny force eto an-toerana fa
tokony manaraka amin'izay fa tsy afaka iziriziry tsony na manahoana na manahoana ianao mpanao politika ary mbola ao anatin'le tena misotra mihitsy ary efa fantatra mihitsy raha ny tantaran'ny PSD dia fantatra mihitsy zany raha eo amin'ny tantaran'ny firenena sy ny zavatra nataony. Inona raha ohatra inona zany misy moralité ihany manko le zavatra atrao inona aloha ny lesona azo raisina raha amin'ny fanaovana politika zany amin'izao zavatra misy zao fa mety mba tsara fantatra ihany zany eny le fanonganam-panjakana moa dia mariako fa fanonganam-panjakana eny an'arabe le anticonstitutionnel fa raha ohatra ka le motion de déchéance natao tany amin'ny 2015 tena ara-dalàna iny fa tsy nivaly. Ary ny fitoriana mikasika ny haute cour de justice nataon'ireo député ireo ara-dalàna iny fa le an'arabe zany no tena mba hifonana kosa fa efa lesona araka ny teninao efa fantatra ane fa rehefa io no mandeha dia zavatra tefitefy ampatana foana fa tsy misy zavatra matotra mihitsy ny asolo azy. Dia aminay misy any aminay avaratra any misy fihobolana hoe taindambo nangiriam-pandroaka ratsy koa sosoan'ny ratsy ka rehefa ratsy amin'izao dia ilaina tsy ratsy manosika azy fa mba tsara ka le tsara dia any amin'ny fanelanelanana ny lalana sy any amin'ny fifanarahana tsisy afa-tsy izay fa raha mbola hoe zao hoe aka ministera ny tanjona na eno an'izay aho maly tamin'ny télévision hoe amin'izao aloha mbola fampikatsoana ny raha-panjakana fa amin'ny manaraka mbola hiditra ny amin'ny fakana ministera dia izay dia mifony aza rarotina re le vahoaka malagasy efa mijaly matoa izy manaiky ane tsy dia hoe manaiky an'izay zavatra izay fa no nijaly no mitondra azy fantatsika rehetra zany fa tsy hoe dia ny olona mitarika eo zany dia hoekeny daholo ane izay zavatra eo fa satria efa tsy hitantsony izay atao fa mba tario amin'ny lalana tsara izy fa aza tariana ny amin'ny lalana hamono azy fa nary zareo milaza n'izany aza tsy vo maîtriser-ndry zareo ane zany zavatra zany tsisy olombelona maha-maîtriser io ohatra ny guerre ihany io fantatra ny fanombohany na Hitler na be aza hoe nanao an'le hoe blitzkrieg tamin'ny deuxième guerre mondiale nieritreritra izy hoe herinandro dia vita satria izy mafy be nefa inona le olona tsy nanana arme ohatranazy le tany amin'ny Russie soviétique nampiasa zavatra hafa dia lasa tarazoka amantaona n'le ady dia jaly fahoriana lehibe ho antsika malagasy raha mbola ho isy ady saritaka eto ka hifamono samy mpiray-tanindrazana ka mba aza atao reny zavatra mety hitondra amin'izany tena miangavy azafady tsy mamendrofendro anareo tsy mamahavalo anareo ary tsy mandatsa akory ny zavatra nataonareo fa kosa mba olo-kendritsika mba samy mba misy reny mpianakaviana ihany alao mba mahafantatra manatsahatra rehefa hita fa mety ho lasa any amin'ny hivarina amin'ny zavatra hafa hiditra reo mpanelanelana na ny vahiny ho avy mety ao toerana ihany koa tsy mipetrapotsiny ana constitution andriamatoa Rajaonarimampianina foravana au gouvernement fetsakilany koa izy mety hoe foravana ny assemblée nationale fisy manana fahefana mbola anatin'ny lalàna ihany koa zay fahefana filoha république mandrava satria hoe ao no hoe tsy milamina inona mety ho conséquence n'izay raha ohatra zay koa no mitranga mbola ao anatin'ny fahefany aloha fa mety vao may menaka mandrehatra afo zany mandrehatra afo dia eo koa zany la guerre ny conséquence n'izay ka eo koa mba tokony raha miteny amin'ny ankilany dia tokony miteny koa ny amin'ny andaniny hoe mahaiza mipetraka tsara fa tsy anareo ny fahefana fa anareo eo fa efa tsy hoe tsy refesy mandidy zany tsy azo atao zany ka raha mbola eo indray mbola anao an'izany dia hiafara amin'ny ady ty zavatra ty ka eo koa zany dia manao antsoavo any amin'ny fitondram-panjakana nareo efa ho fin de mandat dia inona indray mbola hidirana amin'izany fa tsy ny na eno an'izay tokoa nisy conseiller ny présidence nilazan'izay zavatra izay zay aloha dia tena miteny hoe oka ny fahendrena mba handresy amin'ity zavatra ity fa ny fifidianana filoham-pirenena no vahaolana fa tsy hoe eto indray tsika dia andeha hifidy député
fa ngamo inona faotanana eny ny député ny matonona no an'izao satria misy zavatra tsy rary ny hitany ary hitam-poko hitam-pirenena reny vola ny sesisesy tao anatin'ny assemblée nationale reny hita daholo reny fa tokony matoa mitsangana ho mpanelanelana ny olona dia ampitsahatra tsika ny afaka manohy foana akamoaka fampirantiana mifanomba mifamakiloha azo atao foana zany fa tsy mendrika ny vahoaka malagasy satria zavatra hafa ny problème ny vahoaka malagasy mila karakaraina izy mila misakafo izy mila salama izy mila mianatra izy mila miasa izy ka tsy amin'izay fomba izay ny atongavana amin'izany fa any amin'ny fifidianana filoham-pirenena le fifidianana resanao io moa zany le fifidianana any amin'ilay fanarahana rehetra hoe mba fifidianana élection inclusive accepté par tous ohatra zao tsisy fanilikilina fa mandray anjara avokoa zay le fifidianana resanao zay ny fifidianana satria fanilikilina dia mety hitarika an'indray mbola crise hafa koa zay ny fifidianana resahako satria raha ohatra ka misy ahilika raha pitso afaka pitso mbola tsy tranquille indray le président eo zay koa tsy niahihany ao fitondrano hoe mikisaky nareo dia tsy mandray anjara ntsony nareo dia hoe alors rehefa samy manao azafady kosa fa samy nanota daholo anareo e ka ahoana moa ny iza le tsy nanota afaka miteny amin'ny namany hoe ianao nanota iza tsy nanota samy nanota fa ny tombotso ambonin'ny firenena mijerena zany hoe le hoavy raha mpitso tokony samy hafa-po daholo hoe io zany le voafidim-bahoaka dia tsy elingelenina hoe tokony zany voafidim-bahoaka nefa ny tsy afaka ny fidiana zay mba hialana amin'izay raha pitso sy afaka pitso aleo samy mandray anjara raha amin'ny PSD aloha dia zay aleo samy mandray anjara satria zao misy frustration le olona natao nini dia milaza izy hoe zay neny tena mamim-bahoaka fa tsy navela ka noho izany aleo ho anayka mba hialana amin'izay zavatra izay aleo samby manao raha araky ny fieritreretanay azy zay eo anatin'le reto le iverenako ihany le hoe misy le médiateur fahiny ho avy ireo ny rôle mety ho joueny zany amin'ny fahatongavana eto raha fahazonan'ny hevitrareo dia hoe tokony izy mifavoriser le dialogue malgache malgache fa tsy zareo akory ny imposé hoe ity solution na ity ny lalana le anareo efa hita zany fa le nini inany tsy naomby avy amin'ry zareo ne iny ka aleo tenenina amin'ny ampanajana hoe saotra anareo tonga eto satria mananamana Madagasikara fa kosa ny zavatra iangavianay aminareo avy alao izahay anao ny fifanarana zahay samy zahay dia manolo-kevitra tsy maninona ianareo nanao arbitre hoe rehefa iny zany le zavatra ny fanarahana dia aoka kosa samy tsisy hivadika amin'iny fa hanatanteraka an'iny tsy maninona zareo raha manao arbitre amin'izany matetika tokoa zany dia misy ny fiaonana ahitana karazana résolution na ohatran'izany na hoe fa eo amin'le resaka force exécutoire matetika problema foana l'izy madame Eliana Bezaza fa nisy natao teny amin'ny CCI vato voatrera zao tao fianarantsony nisy nataon'le 4-3-F sy ny sisa dia rehefa hoe mijanona fotsiny eo l'izy fa hoe ahoana ny fomba ampiarana an'izy dia ahoana ny hitazoma tsirairay an'le hoe mitazona ny teniny sy ny sisa fa nandray izy laha ohatra iny ka io ne avy amin'ny lalam-panorenantsika ihany satria mafy loatra ilay fahefan'ny filoham-pirenena ao aminy ao daholo mivangongo ao ny hery rehetra izy mitazona ny magistrat satria ao an-tsakelika ao satria izy zany manomeny grady any ka zay irahany hoe ataovy zao dia tsy mieritreritra akory fa dia miazakazaka manatanteraka satria matahotra amin'le carrièrany izy mitazona ny miaramila izy mitazona ny inspection générale de l'État zay tsy hanao inspection anazy mihitsy fa ny sasany ihany ary zay voatondro izy mitazona ny hainao manjery dia zay zany dia lasa zay zavatra ambahany amin'ny hery hafa zany dia tsy maintsy ohatran'io tsy magagane tsy maintsy force iny an-dalambe foana ka io koa zavatra tokony ovana eto amin'ny firenena
raha tafapetraka atao anivon'ny institution ndrindra fa anivon'ny parlement ve le toeran'ny mpanolotra mety voasoroka ve le tanga ohatran'ity raha mbany fahitana aloha satria tapitra ihany zao legislature ray tilo zany de tsy tafapetraka mihitsy le mpanolotra zay manana toerana manana endrika vice président ao anatin'ny teo anivon'ny assemblée nationale fotsiny ohatra raha mba anisan'izany ve mety mba afaka nisorohana zao sa tokony satria ny lehiben'ny mpanoatra manana droit miteny amin'ny hainao manjery rehefa miteny ny filoham-pirenena dia teny koa izy misy ny équilibre ka zay mihitsy le zavatra tsy nilain'le fitondrana ka natinana tsy tiany io rehefa le régime manaraka eo raha ilaina ny fandriam-pahalemana sy ny fampandrosoana eto Madagasikara dia tsy maintsy mipetraka izay zavatra izay hoe miaina mihitsy zany io fahefana miompampana nanan'ny filoham-pirenena io mba ho hisy ny équilibre du pouvoir. Raha matoa Elena Bezaza mamarana fotoantsika ny anaran'ny fandarantsika moa dia hoe vahaolana mba mitady solution satria efa raha mahita aloha zany problème ary reny efa misoratra amin'ny sora-baventina teny amin'ny arabe na any amin'ny gazety na amin'ny hainao manjery efa mivoaka avokoa zany nandritra ny herinandro raha tsy lazava tsy ny teo fa ny talohan'izay dia efa betsaka ny antsoantso avy any anaty avy ambanivohitra any sy ny antsovontsy etsetreetsetra efa nentina roa tamin'ny hainao manjery ohatran'itony zany tamin'ny fivahinianana teo aloha raha tena hiresaka vahaolantsika ahitao mpamaranana ny fandaharana amin'ny fo tena hoe tsy miangatra zany fa ny toute objectivité sy ny hoe tena mba ahafahana mitsinjo le hoe tena ny tombontsoa ambony ny firenena inona ny tena tena vahaolana izy efa niresahantsika reny nyle vahoaka ny hiaka ny fo cri du cœur zay ngamba hoe mijaly loatra ka adalàna raha ohatra ka tsy enona ka ny vahaolana dia ny fandeferana ny ambom-pony tsirairay amin'reto mpitondra ireto alefitra ny ambom-po jerena ny tena tombontsoa am-pirenena tombontsoa ambony ny firenena sy ny hoavin'ny vahoaka izay fanaovana ny fifidianana dia amboarina faran'izay aingana ny lalàna mikasika ny fifidianana mba ho ekeny rehetra mba tsy ho isiany alabato amin'izay zany le régime mipetraka eo tena régime tsy hanao adila politika intsony fa tena hilofo any amin'ny fampandrosoana sy ny fampiadanana ny vahoaka ka ny atongavana amin'izay no mahamaika ny atongavana amin'izay raha ohatra ka tsy mahay mifanaraka ireo olona ireo ary ireo olona ireo koa tsy izy rery ny tompon'ny Madagasikara fa mbola misy heribetsaka ato zay anisany mba mitsangana ihany koa zay no mahatonga anay mitsangana any elanelana mba manakolazaina ihany koa ary betsaka koa ny mbola hafa ankoatranay ka zay rehetra mitsangana hoe hirotsaka dia tokony mba manakolazaina daholo ao anatin'ity problème ity satria zahay mihitsy zany le olona concerné amin'io lalam-pifidianana io eny ary fa tsy mampimitra anareo ny zavatra mbola tazominao le position anareo no déclaration raha matoa Elena Bezaza fa dia ho candidat anao amin'ity fifidianana avy ity engane ho velonaina sy ho salama tsara fa raha zay no misy dia ny fiemorana tsy ho isy eny ary raha matoa Elena Bezaza secrétaire national ny antoko PSD zay no vahiny tamin'ny fandarana vahaolana tamin'ity anio ity sorona be dia be ianao ianao moa dia araka ny nambara teo zany fa dia candidat ianao amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy ary dia mijoro ao anatin'le hoe elanelam-panahy ihany koa amin'ny zavatra misy eto amin'ny firenena zao satria hoe ny tany misy olobe tsy miady zaza zay lisy marina zay afaka sitraka tompoko lahy pakatelo na tompoko vavy misaotra namana Roland dia mametra beloma amin'ny PM ny top radio rehetra ny fandarana vahaolana indretina toetra amin'ny lafin'ny teknika Roland Brito teto amin'ny fitafatafana izay ihany koa no mamarana ny fandarana vahaolana tamin'ity anio ity ny fandarana eto amin'ny top radio dia mitoy ihany dia manasanao anjoy an'izany mandrakariva tompoko lahy sy tompoko vavy